Coucou les loulous! Tonga soa indray ato anatin'ny page M Laura Gasy, misaotra anao foana manaraka. Androany isika hiresaka manokana momba an'i Neny satria andro vitsivitsy sisa dia ho tonga ny fetin'ny Reny. Ho entiko any amina toerana anankiray ianao a! Ohatran'ny hoe raha ohatra ka ankizy kely tsika dia ohatran'ny hoe ho entina any Disneyland. Ie, aty amin'ny Vero Vero aty Antanimena no misy antsika fa raha ohatra hoe Vero Vero Analakely no akaiky anao dia tsy maninona fa any ihany koa ny fotoana. Hiresaka cadeau ho an'i Neny hoa tsika. Satria tsy isan'andro tsika no manome fanomezana an'i Neny a! Tsy isan'andro tsika no miteny hoe tiako ianao an'i Neny a! Dia androany tsika ho tenenintsika mihitsy Neny hoe sady tiako Neny a! Nomeko fanomezana Neny a! Sady fanomezana tian'i Neny fa tsy ilay hoe vilia sy sotro iarahana mihinana ao an-trano ihany no mbola omena an'i Neny rehefa fetin'ny Reny. Andao atombokintsika ary e! Anankiefatra ngeza be no zavatra ho resahantsika androany a! Voalohany indrindra, atao hoe ho an'i Neny tia mikarakara volo a! Izay no ataontsika anarany. Ireto akaikintsika ireto izy. Misy ny brushing ahafahan'i Neny misintona volo a! Misy kosa ny fer ahafahan'i Neny manolakolana an'ilay volo ho lasa ohatran'ity voloko ity. Raha ohatra ka 150 000 ariary izy talohan'ny fetin'ny reny dia amin'izao fotoana izao izy lasa 95 000 ariary fotsiny. Tena tena mety e! Ankoatran'izay mbola ho resahana hoe mety hahazo cadeau koa ianao raha ohatra ka manjifa an'io 95 000 ariary io. Sady mahazo cadeau Neny no mbola mahazo cadeau fandroana. Inona no tadiavina? Ndao indray tsika hikisaka kely eto ary e! Hiresaka momba ny volo indray isika, atao hoe neny tia miovaova, ohatran'ahy. Tsara ity volo ity e! Manendrika be. Andao hiresahantsika ary e! Hiresaka momba ny tissage sy ny perruque isika. Dia tsy ho teneniko anareo hoe ohatrinona ny vidiny fa tonga dia ilay fihenam-bidiny tonga dia manaitra antsika rehetra hatramin'ny 50% be izao ny fihenam-bidy raha ohatra ka manjifa ny perruque isika retsy ary iny retsy a! na koa manjifa ny tissage dia amin'izay mba miovaova neny a. Mangatsiaka ihany koa izao ny andro a, dia hitako hoe tena anisan'ny tena manafana be ihany koa ny perruque sy ny tissage. Andao tsika resahana ihany koa ary ilay zanaka vavin'i neny ao an-trano ao e, satria na omena cadeau ary neny a, ohatra hoe maquillage a, dia misy an'ilay pisy kely a, ilay mamotika an'iny foana ao an-trano ao, dia andao a omentsika an'i pisy kely ihany koa ny. Maquillage, izany hoe sady mikarakara neny a, no afaka mikarakara koa pisy kely a, dia amin'izay a tsy simba neny neny a, samy faly ny reny sy ny zaza. Efa niresaka maquillage ihany tsika dia izay mihitsy ilay zavatra fahatelo ho tantaraiko antsika eto amin'ny Flormar isika amin'izao fotoana izao. Ato amin'ny Vero Vero ihany ianao no mahita an'izay marque izay a. Raha any Turquie izany a, izany ny numéro un ny maquillage any. Misy lokomena, misy manjamaso a. Misy ny fanamboarana ny tale rehetra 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 izay mahafinaritra antsika ary ity no tena mino aho fa mahafinaritra antsika indrindra, mihena 20% be izao ny vidiny amin'izao akaiky ny fetin'ny reny izao dia rehefa manjifa an'izy ity ianao dia mandray anjara amin'ilay tombola mbola ho resahana rehefa avy eo azahoana zavatra maro be dia tongava aty amin'ny Vero Vero fa tsy izay fotsiny koa anefa fa mbola misy ihany koa ny Top Face izay efa nahafantarantsika ny Vero Vero hatramin'izay, mbola afaka manjifa ato ianao dia mbola ohatran'ilay teo ihany ny vaovao be, mihena 20% be izao ihany koa ny vidiny amin'izao fotoana izao, izany hoe tena sady mahazo cadeau neny, mbola misy famerim-bola ihany koa dia milamina ny saintsika rehetra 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 rehetra, dia raha ohatra ihany koa ianao mividy an'ity ambany ity dia mividy iray ianao dia mahazo anankiray, mety be amin'ny tarehantsika rehetra rehetra ity. Voa anankitelo izay ny zavatra resahantsika, andao amin'izay ary hidirana ny fanefany e! Sady zavatra mino aho fa tiantsika rehetra rehetra. Raha te hahazo an'ireo cadeau maro isan-karazany ireo an, dia izao ary an! Raha ohatra ianao tonga tao Vero Vero dia mahita an'ilay tombola, dia ahoana ary ny atao raha te handray anjara amin'ilay tombola? Manao zavatra atao Vero Vero, manao hoho, manao volo, na manao ny zavatra rehetra rehetra misy ato, na ihany koa manjifa an'ilay zavatra rehetra rehetra noresahantsika teo. Ohatra hoe mividy séchoir ohatra ianao dia mahazo an'ity dia mandray anjara amin'ilay tombola, na ihany koa hoe mividy volo ianao dia mahazo an'ity, na mividy lokomena dia mahazo an'ity, na manao hoho dia mahazo an'ity ihany koa, fenoinao ilay izy dia arotsaka ato. Dia atao ny fisarihana ka raha tsara vintana ianao dia mety hahazo loka maro be. Anaky dimy no sarihantsika, ny voalohany mahazo séchoir, ny faharoa mahazo ny fer à lisser, ny fahatelo kosa mahazo an'ity pack-na maquillage ity, ny fahefatra dia mahazo an'ity lissage brésilienne ity ary ny fahadimy kosa dia mahazo botox capillaire. Zao zany ny ataontsika amin'ity fetin'ny reny ity a, maka aty amin'ny Vero Vero tsika, mividy cadeau an'i Neny a, sady mety mbola hahazo loka koa nge ianao e! Mety ve izany?